Bola pitsikina trano izy ianany tokatranonao manatitra ny araba indray tompo klasy tompoko vavy ary dia manasanao mpanajana naraka ny fotoana ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra madeve sy amin'nyity alin'ny talata faharoa ny volana febroary araiky amin'ny roapolo sy roa arivo ity. Ny lafin'ny politika vetrany no anomboantsika ny fotoana manoloana ny fitarainana sy fanakianana mahakasika ny solombavam-bahoaka. Ny filohan'ny antemeram-pirenena Christine Razanamasoa dia namoaka fampilazana fampatsehivana ny fitsipika anatin'ny antemeram-pirenena ho an'ireo solombavam-bahoaka ao avetrany andindindy. Ny fanomezana ny zotsy azo enjehana omeny lalam-panorenana ny solombavam-bahoaka dia tsy midika ho fafahan'ny solombavam-bahoaka andika lalàna na koa sakana azy tsy enjehana eo anoloan'ny fitsarana amin'izay fihetsika tsy ara-dalàna mety ataony ivelany ny andraikitra maha-parlementaire azy raha toa ka misy izany fa mba hamelana malalaka azy hanatanteraka ny andraikiny ao anatin'ny fahaleovantena sy ny tsy fanembatsembanana. Io no fampatsehivana nataony filohan'ny antemeram-pirenena Christine Razanamasoa tao anatin'ny taratasy fampatsehivana ny fitsipika navoaka nomaly voalohan'ny volana febroary. Amin'ny mahasolombavam-bahoaka solotenam-bahoaka hoy izy dia ekena ny mahazava-dehibe ny fanaovana fampafantarana ny fanehoana ireo fomba fijery tsy mitovy isan-karazany izay maro loa sy mety mifanipaka. Ny fahalalana miteny izay hananantsika nefa na ny mahatsy azo atao tompony andraikitra dia voafetra amin'ny andraikitra maha-parlementaire hoy Christine Razanamasoa. Anisan'izany ny fandraisam-pitenenana eny amin'ny fivoriam-be eny anivon'ny vaomiera na eny amin'ireo rafitra hafa ao anatin'ny antenimiera ny latsabato ny tatitra ny tolo dalàna ny fantsina ary ny fanontaninam-bava sy an-tsoratra. Ny teny atao ivelan'ireo andraikitry ny parlementaire ireo na mandritry ny famirim-bahoaka na eny amin'ny hainao manjery dia tsy voasahan'ny zotsy azo enjehana na immunité parlementaire ary izany dia mety ahavoentsika ao anatrehan'ny fitsarana. Anisan' ireny ny teny ratsy ny fanalam-baraka ny fanendrikendrehana ny mpitondra fanjakana ny teniteny foana sy ny filazana zavatra tsy misy porofo mivaingana ohatra nambaran'ny Christine Razanamasoa ao anatin'ny fampatsahivana ny fanambarana fa misy ny vola 8 miliara dolara avy amin'ny fikambanana mpampiorohoro Al-Qaida entina matsinda ny programme d'émergence Madagascara. Ny fitomana ankahala sy anao herisetra izay eloka fahaizan'ny fehezan-dalàna mpahamaizana eto amin'ny firenena. Ny filohan'ny antemeram-pirenena izay miantso ny solombavam-bahoaka mba hiara-misala sy hanambatra ny hery ary hanaovan-dondra rà ny tombontsoam-bahoaka ho an'ny fampandrosoana ny firenena.